Joyeux anniversaire. Dia amin'izao anniversaire-nao izao izany dia miarahaba anao izany izay satria a. Marary saina? Amin'izao anniversaire satria anniversaire anao androany dia nanao surprise be ho anao zay a. Ny namanao moa mbola ho avy eo satria izy no nahatonga an'ity sangy ity a. Surprise? Saingy za ty manao fotoana amin'olona e. A? Ka ilay olona manao fotoana aminao mihitsy io manao surprise miaraka aminao eo. Avia elah aty. Ka zao a. Ty ny cadeau, ty ny ga- ty ny gâteau anao satria anniversaire anao androany a. Anniversaire-ko izany androany. Fa nga tsy anniversaire anao androany? Fa ianao ve adala e? Hay aloha. Avia aloha ianao aty e. Ty ny ty ny cadeau anao aloha na zana zana ty ny cadeau. Ty cadeau anao efa nomanina ho anao ty. Ty cadeau anao aloha ty. Ty cadeau anao. Ahoana izany izao? Aza manahy ianao fa efa manana soloina ho akanjo anao efa nomaninay ho anao ty a. Dia ihany koa ny cadeau anao, ny gâteau anao a. Satria ny namanao anniversaire anao hono androany. Dia hoe mba hanomana surprise kely izy dia hanomana surprise mihitsy ianao dia nataonay ilay surprise a. Dia io ianao io a. Aza. Anniversaire-ko nga izao? Fa nga tsy anniversaire anao androany e? Anniversaire anao androany. A? Marary saina? Fa mahafinaritra kosa aloha e. Ahoana? Ty aloha ny gâteau an-dry raiso. Ty aloha raiso aloha ny gâteau anao anniversaire anao androany. Aloha aloha gâteau tazominay fa iarahantsika mihinana ty rehefa avy eo. Ah, fa anao ty a. Efa eo zao azy anniversaire dia jereo ange ianao misy nabe. Sa hoe hoentina mandeha mody amin'izao ve io vitanao ve? Zao e, efa tsy lavitra ihany koa misy toerana mikarakara manao resaka volo sy tarehy eto akaiky tsy lavitra anao eto a. Dia ndao fa hoentinay dia karakarainay ao anatinao ihany koa ianao momba ny volo fa tsy maninona io fa hitantsika rehefa avy eo ohatran'ny ianao fivoakanao avy eo. Ahoana? Vonona ianao? Aza ah mangovitra be ianao. Ao fa tazomiko ty. Zay ve fotoana anaovako fotoana amin'olona e? Andao ianao hiaraka aminay. Andao fa karakaraina atao mivoaka daholo ianao avy eo. Andao miaraka aminay ianao. Ka sangisangy fotsiny iny sady sangisangy iny ny surprise a. Ry ambadika ireny caméra-tsika todiho kely aloha aloha aty e. Todiho kely aloha aty. Zao. Iny ny caméra-tsika ry ambadika ry. Avia, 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 avia aty. Avia aty. Avia ianao aty. Avia ianao aty a. Zao izy zao ny anniversaire. Avia ianao aty ka. Zao ny anniversaire mahafinaritra be a. Tena nahafinaritra kosa ilay surprise androany ty e. Ka ahoana? Entina vitanao ve mama dia mody amin'izao sa hoe asiana hanina? Tsara vitanao raha amin'ny toerana. Andao ary ianao karakara anay fa tsy hoe sady ato koa ma misy afaka mandray anao mikarakara anao mihitsy ato ambadika ato fa avia ianao aty. Avia fa tsy avelana mandeha amin'izao fotsiny ianao e. Avia. Tsy avelana feno atody ianao e. Avia ianao aty. Ndao e. Ody ô. Mandrosoa ianao e. Ah, anniversaire ny androany dia nataonay surprise. Ah, lasa tsy anniversaire tampoka ny androany fa le nama mantsy ny hoe nanao surprise taminazy dia le namany mbola narindrina any dia nataonay ilay izy. Dia efa mba dia efa io izy io dia mba io mba tsy haiko izay sary mère beauté miaraka aminy. Karakarainareo izy. Io karakaraio eo ary izy fa aleo zay handeha. Avy eo zay miverina. Tindry ve? Efa tsy tezitra intsony? Ah, tsy tezitra intsony? Tsy maninona ilay voany atody e? Maninona ihany. Amin'izay ndry vita manja kely. Ndry ve any an-trano manao volo? Ie, manao fa tsy mivoaka be ohatr'izao. Nga ve tsy mba te hianatra? Te hianatra. Ato aminay ve mampianatra e? Sady agréé par l'Etat ny fianarana ato aminay an, azo antoka tsara. Dia afaka manao inscription ndry an raha te hianatra. Fa zay sady mampianatra esthétique koa an, dia afaka mianatra manjaitra koa ndry raha tia ndry. Tia ndry ve moa izany e? Tiako. Tia ndry? Dia tsy tezitra intsony ndry? Ah. Tsy tezitra? Fa faly izany izao? Soa fa nisy an'ilay amidy e!